Tsara dia tsara ny vokatra Andriamatoa Ernest tamin'ity tonty. Nefa izy dia mamboly eny amin'ny toerana ahitana striga. Ny striga moa dia ahidratsy tena mahery vaika. Mifamatotra amin'ny fotony voly, toy ny vary na koa ny katsaka ny fakany striga. Sotominy avokoa ny rano sy ny otrikaina rehetra ilain'ny voly izay misy azy, hany ka dia marovy avy eo ilay voly. Ny striga ihany koa dia mamokatra voany marobe izay rehefa mifangaro amin'ny tany dia afaka mamono ny volon'ny taom-pambolena manaraka. Andahoana jerentsika ny vokatr'Andriamatoa Jean hoe novonoany striga avokoa ny voly rehetra, hany ka dia ho ratsy ny vokatr'Andriamatoa Jean amin'ity tonty. Folo taona zany nambolako an'ity tany ity a, hita fa tena mihenamihena hatrany hatrany zany le vokatra. Dia ny zay moa zany de le striga zany tena mamely mafy azy, katsaka sy vary no tena ataony mahita faisana. Fambahinina kosa raha ny antony naharatsy ny vokatr'Andriamatoa Jean ary nahatsara ny any Andriamatoa Ernest, andao ihany ny fanazavana Andriamatoa Ernest. Ty tany ity zany de ampiasana ny erika quatre le vary ny erika quatre satria noho izy mahatoetra ny ahidratsy striga sy ny toetrandro maina sy mandrivotra. Mampiasa an'le zezika MPK sy zezi-pahatra izahay mba mampiroborobo an'le vokatra vary. Ary reny rakotra hita maso ireny a manatsara an'le tany zany ny zavatra napetraka ny reny rakotra ireny. De rakotra mokona sy ny be de sitilo. De fifandimbasa mokatra moa de iny manatsara ny tsiron'le tany zany, zany hoe soloana boribory ravina misolona lavalava ravina. Sady manatsara tany no manatsara an'le rakotra eo amin'le tany. De miady amin'le striga koa zany izy. Izany hoe mba azahoana vokatra tsara na eo aza ny striga dia misy fitsipika efatra narahana Andriamatoa Ernest. Ny fifandimbiasam-boly sy ny fampivandim-boly izay ahitana karazana legiomineuse, ny voly rakotra, ny fanatsarana ny tsiron'ny tany amin'ny alalan'ny fampiasana zezi-pahitra sy zezi-bazaha ary ny fampiasana karazam-bary mahatohitra ny striga. Andao ary hodinihana tsirairay ireo fitsipika ireo mba azahoantsika azy bebe kokoa. Ny fitsipika voalohany dia ny fifandimbiasam-boly sy ny fampivandim-boly izay ahitana karazana legiomineuse. Ny fifandimbiasam-boly eo amin'ny voly vary sy voly hafa dia fomba iray entina hiadiana amin'ny striga. Andahoana iainao Andriamatoa Ernest momban'izay e. Teto zany tao alohany ity vary hitantsika maso ity de misy katsaka miaraka mokonazy zany de ny be. De ny ato amin'ny safitianana an'izay manko hoe ao zany le hoe fifandimbiasam-boly zany de mba voly fihinana le katsaka moa le ny be sy mokonahy zany rakotra ho an'le tany de manamasaka an'le tany de miady amin'le ahidratsy le ohatra hoe ny striga de miady amin'ny biby kely le kala fotsy ihany koa zany. Izany hoe ny fampivandim-boly dia ahafahana miaro sy manatsara ny tsiro tany, ahafahana miady amin'ny ahidratsy toy ny striga ary mampitombo ny vokatra. Mba hampitombona ny vokatra mandritra ny fampivandim-boly dia afaka mampiasa karazana voly samihafa fampiasa amin'ny rakotra. Fa ny vokatra tsara indrindra dia azo avy amin'ny voanemba, ny mucuna, ny tsiasis, ny voanjo, ny soja, ny crotalère ary ny stylosantes. Anisan'ny tanjo nampiasana ny volo rakotra ny arovana ny tany mandritra sy aorinina fotoam-pambolena. Noho izany dia tokony hosafidiana tsara ireo voly atao. Raha toa kosa ka misy voly iray tsy manome rakotra tsara nefa tsy nampiasaina amin'ny fampivandim-boly dia mbola afaka ampivadiana amin'ny voly hafa izy. Andao ary hoenontsika raha matoa Mariette. Le fanaovana vatim-boly mitambatra zany a, mokina, anebe a, katsaka. De
le nehibe zany tsy de azahoana rakotra betsaka kokoa zany izy, fa le mokonazy zany no manampy amin'le rakotra. De ny fomba fambolena azy indray zany a, alefa aloha ny ketsaka sy ny nehibe miaraka, de rehefa afaka iray volana eo eo izy de alefanay amin'izay ny mokina, satria aingam-paniry be le mokina. Ny fampiarahana ny katsaka sy le lehibe zany de manome tsiro tany sy manamasaka ny tany. Miankina amin'ny fahitana ny masomboly ny fisafidianana ny karazam-boly ampivadiana. Anontanio amin'ireo mpiray-tanàna na ireo mpiara-miasa na koa ireo teknisiana ny an-toerana ny torohevitra rehetra momba ny karazam-boly misy sy ny fisian'ny masomboly. Ny fanaovanao andrana eo amin'ny tanimbolinao no hahafahanao misafidy tsara izay karazam-boly mety amin'ny taninao. Raha fitinina, raha toka misetra olana maro ianao eo amin'ny voly vary noho ny striga dia afaka manao fifandimbiasam-boly miaraka amin'ny legiminezy. Afaka ampivadiana amin'ny katsaka ihany koa izy ireo. Azatriny kosa nefa fa mila mampiasa voly manome rakotra tsara mba hahafahana miaro ny tany manitra ny fotoana tsy misy fambolena. Ny rakotra mandritra sy aorianan'ny fotoam-pambolena dia manampy amin'ny fiarovana ny tany ka hahafahana miady amin'ny striga. Ambonin'izany, ny legiomineuse dia mampitombo ny azota amin'ny tany izay otrikaina ilaina amin'ny fiadiana amin'ny striga. Ny voly toy ny voanjo sy ny voanemba koa dia mampihena ny isan'ny vonin'ny striga ao anatin'ny tany. Ilaina ny manao andrana miaraka amin'ny karazam-boly samihafa mba hahafahana misafidy ny rakotra mety amin'ny tanimbolinao sy ahitana ny fomba fitantanana azy. Rehefa haintsika ary ny tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana legiomineuse dia andao hodiniana ny karazana legiomineuse sy ny fitantanana azy. Misy karazany roa ny legiomineuse: ny volena isan-taona sy ny volo maharitra. Ireo volena isan-taona dia afaka hoharina amin'ny voly vary na koa ny katsaka. Anisan'izany ny voanemba, ny tsiasisa, ny mucuna, ny crotalaire ary koa ny voanjo. Ny volo maharitra kosa dia lava andro, izany hoe afaka mivelona mihoatra ny fotoam-pambolena iray toy ny stylosantes. Ireo volovoleny isan-taona dia mora tantanina amin'ny fanaovana vatomboly, kanefa manify ny rakotra vokariny ary koa ela vao mialoha izy ireo aorianan'ny fotoam-pambolena. Ny volo maharitra kosa dia manome rakotra matevina sy miaro tsara ny tany mandritra ny fotoana tsy misy fambolena nefa dia sarotra tantanina. Andao hiaino ny ramatoana Rindra sy Andriamatogi manazava amintsika ny fomba fitantanany an'ireo volo ireo. Nay izany rehefa volana novambra dia mamboly katsaka sy voanemba, dia rehefa tonga ny volana janvier dia mitango voanemba, dia mifanampin'izay manao mamboly mokona. Rehefa mitango voanemba nay dia ny vonony ihany no entinay mody fa ny taony ajanonay ny tamboly. Dia rehefa tonga indray ny famainany katsaka dia esorinay ny voniny dia hoentinay mody, dia ny tahony hotapahanay dia avelanay ny tamboly miaraka ny mokona. Za dia anisan'ny olona efa azo lazana tao hoe manana traikefa raha ny volo rakotra ny resahana, satria fa manodidididina ny enina fito taona io zany zay ny nanaovako volo rakotra. Ka raha hanao volo rakotra zany a, ny fomba iaingana voalohany a dia miasa tany ihany aloha. Ka amin'izay fotoan'izay zany tonga ny volana novambra desambra zay filatsahan'ny ranon'orana, satria tany manto no afaka mampitsimoka, dia manao ny fambolena ny vary a. Maniry ny vary a eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 30 andro hitsimoana amin'ny tany, dia manao ny fihavana manala an'ireo ahidratsy. Ao aorianan'ny fanalana ny ahidratsy a dia mamboly ny rakotra, ka ny stylosantes zany no rakotra famboly anelanelan'ny vary a. Rehefa tonga ny fotoam-piotazana famasahany vary dia manao ny fiotazana maka ny voambary
tsy azo adino anefa fa ny sisam-bokatra dia averina mandrakotra n'lay parcelle ihany a mitsofoka nyelanelan'la stylo vao nambolena tany amin'ny voalohany. Tapitra n'ray ranonorana dia nyrolena amin'izay ny stylo zany dia afaka miditra katsaka ambolena eo amin'io parcelle io. De miala indray zany ny katsaka, tsy adino mahitsy zany fa ny sisam-bokatra nareo tao katsaka sy volokatsaka petraka ihany reo a mandrakotra n'io parcelle io. De tonga ny ranonorana manaraka zany a zay atao hoe taona faharoa amin'ny volorakotra de afaka mamboly vary rolena indray mandeha zany ifitsaka tsara reo tao katsaka sy sisam-bokatra eo amin'la tany a de afaka mamboly vary. Eo amin'ny volorakotra amin'izay fotoana izay zany a de tsy de voatery manao hoe mamboly stylo zante sisa taona fa ny taona ray voalohany nambolena azy tany am-piandohana iny ihany a de ampy satria misy vony zany milatsaka any a de misy fotoana ahafahan'ireo mitsiry. Ny voly rakotra dia ilaina fitantanana mahomby satria raha tsy izany dia mitondra fatiantoka. Tsy tsotra nefa izany satria ny vary dia mila toerana malalaka mba hahafahany mitombo tsara ary izy koa dia tsy dia tena mahazaka fampifandimboly. Mila mampiasa fitaovana toy ny rouleau-n'ny andriamatoaky hanapahana ny sisam-bokatra. Afaka atao tsara mampanamboatra ireo fitaovana ireo any amin'ny mpanefy eo an-tanàna. Afaka atao koa nefa ny mampiasa fanafody mamono ahidratsy toy ny glifosate. Vonoiny silozantes sy ireo ahidratsy hafa mety hisy. Miverina maniry indray avy eo ny silozantes amin'ny alalan'ny vony anaty tany. Tsara ny manaja ny fotoana voafaritra eo anelanelan'ny fampiasana ny fanafody mamono ahidratsy sy ny fotoana ambolena. Vakio tsara ny toromarika eo amin'ny tavoahangy alohan'ny ampiasana azy. Ary ilana ihany koa ny mampiasa fitaovana fiarovan-tena rehefa mampiasa fanafody mamono ahidratsy satria mety hisy fiatraikany amin'ny fahasalamana sy ny tontolo iainana izy ireny. Ny fitsipika faharoa dia ny voly rakotra. Efa haintsika ary fa rehefa avy mamboly katsaka na ampifadiana tamin'ny legioneuse dia afaka mamboly vary amin'ny fotoam-pambolena manaraka. Andao indray jerena ny tanimbolin'Andriamatoa Ernest tamin'ny fotoana nambolena. Mamboly anaty lavaka kely izy amin'ny tany tsy nohasaina ary tsy nodiovina, izany hoe ny sisam-bokatra teo aloha dia nijanona teo amin'ny tanimbolony avokoa. Andao hoe anontaniana Andriamatoa Ernest momba an'izany. Momba ny tany ity moa zany de navelany ireny sisam-bokatra ireny de ireny zany a de mba miaro amin'ny tanin'andro sy ny miaro amin'ny rivotra manontany amandona zany miaro amin'ny ahidratsy a sy miaro an'le spiro sy ny striga de afaka mamboly aloha amin'izay. Izany hoe ny fanaovana voly rakotra izay mampiasa ny sisam-bokatra teo aloha dia mampihena ny striga ary koa mampitombo ny vokatra. Ny fanaovana voly rakotra dia tsy hahafahan'ny vony striga midina anaty tany any amin'ny misy ny fakan'ny voly ka noho izany dia tsy afaka manimba ny voly ny striga. Manaraka izany dia ny sisam-bokatra dia miaro ny tany sy manakana ny hazavana ilain'ny striga mba hanriny. Mba hampitombona ny vokatra dia mila rakotra matevina azo avy amin'ny sisam-bokatra. Ary mba hiadiana amin'ny ahidratsy dia tokony ho rakotra eo amin'ny 500 eo ny tanimboly. Avy eo mialotsy kelikely ireo sisam-bokatra ireo ka manatsara sy manamasaka ny tany. Izany koa dia manatsara ny tsiro tany. Ny fitsipika fahatelo dia ny fanatsarana ny tsiro tany amin'ny alalan'ny fampiasana zezi-pahitra sy zezi-bazaha. Manazava amintsika i Ramatoa Mariette hoe nahoana sy ahoana ny fomba fampiasana zezika. Mahatonga anay ampiasa zezika zezika MPK zezika ombelany ity tambolotinay ity izany dia mba hahatsara kokoa ny vokatra miakatra satria le MPK lafolafo kokoa fa ny zezikomby mba ho aparitra ny ainy angalaina azy afaka atao amina ny milolana tamimbary dia atao anatin'ny faharotromby dia iny ny tonga dia hoentina etỳ tamimboly indray rehefa masaka tsara ny zezikomby. Ny zezi-pahitra sy ny zezi-bazaha
dia manampy amin'ny fitombon'ny vokatra. Noho izany, tsara ny mampiaraka ireo karazana zezika roa ireo. Ny zezi-bazaha dia manome otrikaina ilain'ny voly amin'ny fetra ilainy. Ary ambonin'izany, tsy mila mitondra zezi-bazaha betsaka ny tsaha. Afaka mampiasa zezi-bazaha toy ny NPK na ny DAP na koa ure ho an'ny azota ary TSP ho an'ny fosforo. Tsara raha misy 50 kilaona azota sy fosforo isaky ny hektara. Raha ohatra ka mampiasa NPK toy ity NPK 11-22-16 dia afaka manisy 300 kilaona NPK isaky ny hektara ianao. Izany fetra izany dia manome 330 kilaona azota ary 550 kilaona fosforo. Any aoriana, afaka manampy 50 kilaona ure isaky ny hektara anampiana ilay 70 kilaona azota izay tsy ampy tany amin'ny fotoana nambolena. Raha mila fanampiana dia afaka manontany amin'ireo teknisiana ianao anampy anao ikajy ny fetra ilaina. Afaka ahena ny fetrany zezi-bazaha raha toa ka ampiarahana amin'ny zezi-pahitra izy toy ny ataony Andriamatoa Ernest. Ny zezika azo avy amin'ny omby dia manana tombony satria mora vidy ary izy koa dia mitondra matiera organika ho an'ny tany. Io matiera organika io dia manatsara ny tsirony tany, miaro azy ary koa mitana ny hamandoana. Ny tany masaka dia manampy amin'ny fiadiana amin'ny striga. Manirana amin'ny tany maty na kely otrikaina toy ny fosfora na ny azota mantsy ny striga. Ny fampitomboana ny tanin'ireo otrikaina ireo dia manampy amin'ny fiadiana amin'ny striga. Fa mbola misy paikady hafa ampiarin' Andriamatoa Ernest mba azahoany vokatra tsara. Mampiasa karazam-bary mahatohatra ny striga izy. Ny fitsipika faefatra sady farany dia ny fampiasana karazam-bary mahatohatra striga. Ahoana koa tsara ny fomba hisafidianana ny karazam-bary tsara indrindra? Andao indray eno any Andriamatoa Ernest. Ny masom-boly vary ampiasaina moa izany dia masom-boly no hatsarana sady manaraka toetr'andro, masedra ny ahitra tsy isan-karazany sy ny bibikely isan-karazany ihany koa no ambolena ao anatin'ny rakotra sitilozany tesy izany. Dia tena hita hoe mahomby tokoa izy raha ambolena satria ireo karazam-bary nerika reny izany no karazam-bary ambolena. Ny karazam-bary nitenenitsy teo ireo moa izany dia karazam-bary mahazaka striga daholo ireo sady ireo masom-boly ireo koa izany dia efa tsy dia sarotra intsony ny misy azy. Maro ireo karazam-bary tena mahatohitra ny striga. Tsy misy fiatraikany eo amin'izy ireo ny striga mihoatra amin'ny karazam-bary hafa. Ireto misy singana karazam-bary tena mahatohatra ny striga dia ny nerika 2, 3, 4, 8 ary 10. Ireto karazam-bary ireto kosa dia tsy dia tena mahatohatra ny striga dia ny nerika 5, 9 ary 17. Nefa ny fiatraikan'ny striga eo amin'ny voly kosa dia miovaova isaky ny toerana. Manova andrana eny amin'ny tanim-bolinao alohan'ny safidy. Mba hahatonga ny karazam-bary iray hatohatra ny striga mandritra ny fotoana maharitra dia tokony ampiarahana amin'ny fomba hafa hiadiana amin'ny striga izy, toy ny fampiasana zezika, ny fifandimbiasam-boly sy ny fampifatsiam-boly miaraka amin'ny legioneuse ary ny fanaovana voly rakotra. Ho famitinana, misy fomba efatra hahafahana miady amin'ny striga eo amin'ny voly vary. Ny fifandimbiasam-boly sy ny fampifatsiam-boly izay ahitana karazana legioneuse, ny voly rakotra, ny fanatsarana ny tsirony tany amin'ny alalan'ny fampiasana zezi-pahitra sy zezi-bazaha ary ny fampiasana karazam-bary mahatohatra ny striga. Tsy tsotra avokoa ireo teknika ireo. Tsy voatery hampiasa azy rehetra ianao nefa ny fampiarana azy rehetra ireo kosa no azahoana vokatra tsara indrindra. Mampihena ny striga ny fampiarana na ny roa na ny telo amin'ireo teknika ireo fotsiny aza. Tokony atao ny andrana mba hahafahana mamaritra tsara ireo olana misy eo amin'ny tanim-bolinao. Mety handany fotoana sy tarika fahatiantoka kely ho anao izany kanefa tokony handrisika anao ny vokatr'ireo namanao. Tamin'ny mbola nampiasa voly rakotra sy fifandimbiasam-boly izany izahay a, dia nerika
dia hita fa tsy ampy mahitsy ny vokatra anay miakatra ary mividy vary foana izahay. Ary amin'izao mampiasa mamboly izao ny erika izao izay dia tena hita fa tena mitombo tsara mahitsy ny vokatra ary misy amby mbava mahitsy ny aza tompoko.